Amin'ny Salamo faha-19 amin'ny 100 ka ny andininy faha-17 sy ny faha-18, izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Asio soa ao mpanomponao mba ho velona ka hitandrina ny teninao. Ampahirato ny masoko mba hahita zava-mahagaga ao amin'ny lalànao. Tahian'Andriamanitra ianao. Hivavaka ho an'izany tenin'Andriamanitra izany ilay olona. Jehovah Andriamanitra Ray any Masina tsara indrindra izay mitoetra any an-danitra. Misaotra anao izay Jehovah raha mbola afaka nihaino an'izany teninao izany. Ka afaka nanokatra ny sainay sy ny masonay fa ahenao Jehovah mbola afaka manisoa ny fiainanay, mbola afaka manao zava-mahagaga eo amin'ny fiainanay. Tompo ô, androany izay raha mandre an'izany teny izany Tompo dia tianay no milaza sy miteny manao hoe asiso izay mpanomponao mba ho velona ka hitandrina ny teninao. Tena hitandrina ny teninao izay Tompo, hitandrina ny sitraponao tahaka an'izao tahaka an'i Davida. Androany koa Tompo dia te hahita zava-mahagaga izay fa izay hoa resy lahatra fa mahagaga ianao ao amin'ny lalànao. Te hitandrina ny lalànao, te hitandrina ny didinao izay. Apetraka eo am-pelatananao ny androm-piainanay amin'ity andro ity. Isaorana voninahitry Jehovah eo amin'ny fitoerana. Mankasitraka Tompo amin'ny anaran'i Jesosy no vavaka izany. Aleloia. Amen.